Tarignesantsika niany tantara araiky mitondra lohateny hoe Vela-pandriky. Izany hoe nisy tovolahy araiky antsoina hoe Alain, manambady fa mbola tsy niteraka, mipetraka ao Antananarivo. Miala avy ao Toamasina izy hiakatra Antananarivo amin'ny vadiny, ka izy no voan'ilay fandriky. Alohan'izy hiala tao Toamasina, nagnantso vadiny aloha. Arahantsika ny tantara. Oay, iza koa ary izany? Sady andro vao amin'ny 4 maraina kay. Mbola te hatory aho. Allô? Fa angaha mbola matory ny malalako e? Ialy! Ialy? Eh, za ihany. Manao ahoana Nampoina? Salama tsara aho. Aiza ianao izao? Mbola any France ve? Aa, efa eto Madagasikara aho e. Aty a Toamasina aho izao. Any Toamasina? Maninona any ianao? Tsy izany fa nisy zavatra nataoko teto e. Niala tany Nantes afakomaly aho dia niampita tany Nosy Be Hellville vao nakaty a Toamasina. Hay ve e! Oay! Handray izany hafaliako ry Aly. Dia rahoviana ianao no hiakatra aty Antananarivo? Ah, androany ihany ka. Efa maika nahita anao koa anie za e. Tonga haingana ary fa za koa malahelo be anao e. Ary aza malahelo intsony fa efa eto ange za e. Rehefa tonga aty an-tanà miresaka momba ny raharahantsika, ok? Ok. Dia amin'ny firy ialahy no miala any Toamasina izany? Afaka adiny iray eo. Zay a! Mandra-peo anao malalako. Bisous. Bisous Ialy. Afaka 5 lera nandianana dia afa hiditra agny Moramanga izy. Hitany nalaky voyage nataony. Dia nijanogno hely izy nitady sakafo tamin'ny hotely araiky. Mandritra an'izy mihinagna eo, mahazo ologno araiky amin'ny sisisisiny aroy, manjononjonogno ologno. Dia nagnatogno izy nagnontany. Azafady ramose a! Tsy salama angaha ianao izany sa maninona? Ohatry ny misy marary ato amin'ny kiboko ato e! Tsy haiko mihitsy fa eh! Izany ve? Dia inona no atao amin'izany? Ho entina any amin'ny dokotera ianao? Ah, ah, raha mety dia aleo aho mandeha mody e! Fa aiza anefa ianao mipetraka e? Ah, Any atsimotsimo any. Lavitra sa? Eo amin'ny 10 kilometatra eo e. Tsy hitako ze hanatitra any e. Fa angaha tsisy fiara tonga any miala ety e? Tsisy ka. Posiposy ngamba no misy mandalo. Tsindraindray e. Za koa nge tsisy vola e. Ao fa tsy maninona ary e. Ateriko vetivety ianao. Misaotra anao Andriamatoa. Ialy no anarako e. Ay. Raza no agnaran'io ologno marary nahateriny io. Ary io Raza io koa ny ologno namandriky azy. Kôfa niditra tamin'ny place le handihanagna zare de nijanogno. Gaga baka le tompon'ny place io hoe azovy reto vahiny tonga reto. Niboaka tragno izy nagnatogno. Nanomboka teto le afera. Tongotsika Andriamatoa Ialy a! Io ny trano. Ay, ay. Fa ahoana e? Marary indray nga le kibonao? Ohatry ny marary indray izany ko. Ah, mba azafady e, mba tantaniko kely aho hiditra ao, azafady. Ao ary e. Mitokatokana be izany tranonareo izany e. Mitokana mihitsy ka, sady mangina. Misy lehilahy mamoha trano ao. Toa gaga ange izy mijery antsika e. Satria tsy fantany aho Andriamatoa Ialy a. Ah? Fa izy io e. Monsieur Robert e. Andriamatoa Raza, fa inona ity ataonao io a? Atao inona iny basy iny e? Hitifirako azy ity Andriamatoa Ialy a. Andriamanitro ô, tena maty le olona. Raza io zany tsy marary aby fô raha fikafikanazy fô. Izy le nanjononjonogny tamin'ny hotely igny raha mandiniky plan hanafihagna place fô. Izy nagniraka terigny mody igny kay Alain nitaritiny amin'ny tany anaovany mission. Kôfa naty le rangahy tompon'ny place dia nitadiany tongotro sy ny tagnana Alain. Dia nampidiriny an-tragno ny faty. Nosavasavainy tragno jiaby ka nahitany vola 3 tapitrisa ariary. Dia nalainy. Hitako ihany ny vola. Hum, mahatevitevina izy izany a. Hum, ohatrinona hono reto? 3 tapitrisa ariary reto. Ah, 3 tapitrisa ariary reto, Andriamatoa Ialy a. Misy hetsehiko tsara reto. Zany hoe ianao no naka fa izaho no tompony. Adala zany no endrikendrenao amin'ny zavatra tsy natao akory na ho tontolonao amin'izany a. Tsy manam-pidiny ianao, Andriamatoa Ialy a, satria ao aminao daholo ny totona ny porofo rehetra. Ianao no avelako eo fa izaho kosa andeha. Ianao no tratra farany. Le ologno maty zany, izy araiky fô tagnatin'ny tragno ta. Fô vadiny sy ndraiky zanany nisy tany nimboagna. Ary zany renseignement faregnina raza tagny amin'ny hôtely nisakafoanagna tagny. Vadin'i Alain ndraiky afa mandigny fogna agny Antananarivo. Loso ny fotoagna, tsy niboaka Alain. De nagnantso izy avy teo. Ary vao aloha ny fatorako fa misy miantso aho e. Vao aho ny fatorako. Ato am-paosiko ato ny finday. Tsy mihetsika amin'izao toeranao izao ianao fa izaho no haka ny telefaonina e. Tandremo a! Ny vava basy mitohaka eo amin'ny fihirifanao sao dia mieritreritra ny hanao zavatra hafahafa. Tovovavy tsara tarehy ity miantso ity. Hum? Fa iza hono ny anarany? Nampoina. Mino aho fa madama kely ity ka. Zao a! Valio izy. Za mitazona ny telefaonina fa ianao mamaly. Tandremo ny resakao a! Ny poleta tsy miala eto ihany. Alefa! Allo Nampoina. Eny malala, fa aiza ianao zaho e? Efa akaiky? Lazao izy fa hoe ampanina ny fiaranao dia taraiky kely. Haingakaingana e! Haingana! Mbola ampanina kely ny fiarako dia taraiky aho. Zany ve? Ie. Ary sao dia tokony ho tsenaiko kosa e? Aa, aa ka, ok izao ka. Teneno izy tsy handrera-tena amin'izany fa ho avy ianao e, teneno. Aza mandrera-tena amin'izany fa ho avy aho e. Ary misy olona miresaka aminao nge eo akaiky eo izany e. Toa ohatry ny misy mibitsibitsika sa za no diso? Tandremo a, tandremo a. Le mécanicien manamboatra ny fiarako re io e. Hay ve. Ary reraka be angamba ianao izany e? Toa ohatry ny hafahafa ny feonao sa mangovitra? Eh, mangatsiaka ka. Sady avy ny orana aty. Reraky ny voyage koa e. Ndrô, manaova mafana tsara e. Miandry anao aho na firy na firy. Zany a? Mandra-pihaona malala. Bisous. Bisous chérie. Tsara. Tena nety tsara ny film ka. Ohatran'ny hay ara-kiasa ihany tsika raha izany ange ry Ingahy Aly e. Ry andraso. Fafako tsara ny dian-tanako tamin'ity polety ity a. Asiako ny dian-tananao eo rehefa avy eo dia apetrako eto akaikinao eto amin'izay raha misy polisy tonga eo na olon-kafa dia ianao no namono an'i Robert dia naka ny volany. Za andeha hanohy ny diako hiasa. Ok, zay a! Lehilahy tena misy fahavoazana ianao Raza. Raha tsy polisy adala izy ka inona izany? Tamin'ny fomba ahoana koa moa no namonoako azy nefa za mifatotra? Ka ovako ange ny fatoranao rehefa avy eo e! Fa alohan'izany a! Hotoraniko aloha ianao, mazava loatra. Koa fatoragna Alain, nalainy Raza ny telefaonina sy ny karitranazy. Karatra Alain zany. Karatra nasisiny ambanin'ny faty. Nivahany tady mamehy tongony sy ndraiky tagnany. Nifafany amin'izay le dian-tagnananazy amin'ny basy igny fa napetany ty dian-tagnana Alain. Telefaonina nindesiny, tômôbily nindesiny. Andalagna izy magnantso polisy, magniraka polisy mandeha amin'ny place io fa misy olo novonoin'olo. Allô, monsieur le commissaire de police? Ein, mba jereo nefa misy namono ao an-tranony ao Andriamatoa Robert Randrianjato e. Le concessionnaire ao Amarolaza iny e. Poa-basy no henoko tompoko fa za tsy sahy nanatona nijery aloha. Ka. Raha mandeha haingana nareo mety mbola ho tratranareo le olon-dratsy. Eny tompoko. Ny anarako? Randrianasolo ka. Ya, tsisy fisaorana kaomisera. Tomobily amin'izay tsy nindesiny lavitra. Nambela any amin'ny sisisisin-dalana. Nalefan'ny rivo-pitam-pne araiky. Nambelany tambony sezy teo papier-n'ny tomobily jiaby. Nangala posy izy avy teo loso. Alain ndraiky kôfa tontotry, kôfa nahazo ny raha izy, afa regniny mivovo viagny polisy. De poko baka izy, nilefa izy niala teo tam plasy. Nangala lalagna avy agnaty ala avy agny. Kôfa natao ny fagnadihadiagna de Alain no voaporofo fa namono ologno. De izy no tadiavin'ny polisy. Ka nagnano fagnarahan-dia zany polisy avy teo. Hitan'ny polisy ny karatra igny azon-jare. De hitan-jare koa tôbily vaky pneu mipetraka amin'ny sisin-dalana mbola tsy lavitra. De hitan-jareo teo papier jiaby misoratra amin'ny agnarana Alain io. Alain magnarakaraka sisin-dalana igny nefa mahazo onony fa poteau jiaby amin'ny sisin-dalana igny efa misy sarinazy aby. Hoe olon-dratsy izy tadiavin'ny polisy. De niala nagnaraka lalana izy fô nagnaraka angalan-draha. De mandeha mandeha ny fotoagna, magnekitry baka ty hihinana. De niezaka nizaha varotra madinidinika amin'ny sisin-dalana izy. Nakatakata fô raha azo izy fô mila mihinana e. Andraso fa misy tsena kely ry somary mitsofoka mitokatoka any ry. Ee, hanantona moramora aloha hanaratsy sao sanatria misy polisy eo na zandary. Hum, toa mangina mihitsy aza izy izany ko. Tsisy mpividy akory tazako avy eto. Andraso hiditra aho rangaha. Ody ô! Aiza mpivarotra e? Atria. Toa tsisy olona akory nge ato e. Sa ve hoe lasa nivoaka kely? Misy mofo sy akondro azoko vidiana anefa ireo. Aiza izay mpivarotra ô? Tena ohatran'ny tsisy olona. Atria. A! Ary tsy ny telefaonina-ko ve tsy mipetraka etsy itsy? Eh, tena izy marina. Ah, aleo aloha alaiko. Eh, tena izy ity. Hein. Midika ve izany fa nandalo teto indray le raha iny? Hein. Dia nametraka an'ity tamin'ilay mpivarotra sa ka tafintohana? Inona izany ato ambany ato izany? Andriamanitra ô, to to olona, olona ity midaboka ity. Sady izany indray, mihoson-drà izy izany. Maty ve? Aa, aa ka! Oay, maneno ny telefonako. Iza izany? Polisy ve? Aleo rangaha ho raisiko a. Ze alehany any alehany. Allô? Andriamatoa Ialy? Raza? Fantatro fa tsy maintsy handalo eto ianao e. Zay no nametrahako an'io telephone io teo. Fa inona mihitsy izao ataonao ahy izao e? An? Nataonao aiza ny fiarako? An? Aa, tsy nentiko le izy e! Napetrako any ananona any e! Aza matahotra ianao fa tsy maintsy ho hita amin'ny polisy izay dia haveriny any aminao e! Hum, sady vaky koa nge ny pneu an'le izy e! Le anankiray, ny pneu an'ny anankiray io zany. Olona tsy vanona ianao Andriamatoa Raza. Hum, za ozonina ange vao mainka botrabotra Andriamatoa Ialy e! Ianao koa izany no mbola namono an'io olona io? Hein, nisy nitifitra izy. Mazava ho azy, za no namono fa tsy maintsy ianao no voaheloka. Tena olona devoly toetra raha ianao e! Bye bye de bisous Ialy a! Ohatray, saika adinoko tokoa e! Misy vola kely napetrako ao anaty trano ao. Napetrako anaty trano sigara dia eo akaikin'ny telefaoninao io ihany e. Amidinao sakafo sao dia matin'ny anananao ka tsisy ho elohan'ny fanjakana eo ko. Fa ialako tsiny aloha fa tsy ampy atao frais a! Désolé ialy e! Eh, dia mandra-pihaona se e! Ny permis an'se najanoko anatin'ilay fiara any ihany. Tsia, tsy ho ahy. Naninona foana ary aho nankany Toamasina fa tsy tonga dia nody tany Antananarivo tany amin'ny Nampoina. Ity randoza ity. Andray marina. Inona re no ataoko e? Sao sanatria tratran'ny olona eto indray aho. Aleo aho rangahy handeha. Hitondra mofo sy akondro aho dia rano amin'ny tavoahangy hosotroiko dia hiala. Polisy nagnano ankety fagnadihadiagna tamin'io place io de mbola Alain ihany no voaporofo mpamono ologno tamin'io varotra io. Fa raha nahagaga, labiera tavoahangy araiky sy ny bonbon anglais tavoahangy araiky fogna ny raha very tamin'io varotra io. Misy olona maty indray nge brigadier e! Iza indray izany kaomisera? Ity ny anarany ity ka, Rafanoharana Caliste ataon'ny olona hoe Dadakalo, mpivarotra eny Ambararata kely eny izy io. Fa inona nahafaty azy kaomisera? Nisy namono koa ve? Voalazanao, tifitra bala iray teo amin'ny lohany e! Andre gaga io! Tsy maintsy ilay monsieur Alain indray izao izay. Dia nisy vola very? Aa, tsisy. Tavoahangina labiera iray an sy bonbon anglais iray. Ny vola tao daholo tsisy nihetsika mihitsy e. Aha. Ka izay koa ange no mahagaga amin'izy io brigadier e. Tavoahangina labiera anankiray sy bonbon anglais anankiray ve no hamonoan'olona? Alain ndraiky efa tsary magnaraka amin'ny mazava agny amin'ny sisin-drano agny nomboany. Izy magnaraka sisin-drano igny nahita olo mamintana. De nagnatogno izy. Fa kôfa nahita azy le olo mpamintana, tonga de nagnôrogno entana, nilefa. Harivariva andro. De nitsofoko tagnaty ala foky Alain namonjy tragnon'olo. Tragnotragno madinika efa avy nipetrahan'ny mpagnano charbon. Le ologno nilefa igny ndraiky tonga de nagnantso polisy, nagnambara fa hoe agny e le ologno tadiavina. Hoe ohatran'ny nahita olona mitovitovy amin'ilay Monsieur Alain e! Izany e! Za kosa ange nanana an'ireny afisy napetrakitsika ireny anie izy e! Ary manantena valisoa avy amin'ny fikarohana nataontsika satria tery ampitan'ny ranon'Andronono hono io olona io anie! Hum! Ary vaky nandositra nangorona fitana mihitsy anie ilay rangahy e! Hum! Nody faingana fa natahotra mipararetra mihitsy. Laza anie inspecteur fa mbola hiverina eo izy hihaona aminao ratoandro e! Ka mety izay mandoa izay angamba izy brigadier fa ampandrosoy a! Dia narandraigny polisy nagnaradia avy tamin'ny tany nisy olo namintigna teo. Tena misy diana kiraro marina ity moron-drano ity kaomisera a! Ary jereo tsara brigadier fa mitondra maka aty anie izany dia kirarony izany e! Hi! Aoka aloha dia mijanona eto amoron-drano eto. Midika izany fa. Mety nisasa na nisotro rano teto izy e! Zao ko! Dia nankaiza indray ary e? Mamotaka be ny manodidina eto tsy ahitana trace n'inon'inona mihitsy ko! Ka avia ianao aty brigadier, avia indray ange ianao aty e! Ah, eny commissaire. Jereo fa misy bozaka milamina iny mitsofoka mankany iny, iny. Izany hoe lasa nitsofoka any anaty ala izany izy. Izay indrindra. Aminao an, inona no tokony atao satria ny andro efa hariva sy maizina ara brigadier ka. Mitady toerana hatoriana voalazanao. Alain mifoha marandraigny Voakikitry biby le misy poiziny. Nalemy tsy nahazoany raha izy avy teo. Fa polisy mpagnaradia ary nahita azy de nitonga azy ta lopitaly. Ein ka nanahoana izay ianao Andriamatoa Alain a? Mino aho fa efa mba tsaratsara kosa angamba. Nanao izay ho afany ny dokotera nitsabo anao androany tontolo a! Rehefa avy tsy nahatsiaro tena nandritry ny ora maromaro ianao. Fa iza aloha nareo raha tsy mahadiso e? Polisy! Ny kaomisera Rakoto no manoloana anao Andriamatoa Alain a! Andriamanitra o! Tena le polisy nitady ahy tary reto? Zay vao tena vita ny amiko zany. Hein! Dia mieritreritra ny tenanao ho afaka handositra foana ve ianao Monsieur Alain a? Indrindra taorian'ireny zavatra nataonao ireny e! An? Tena sahy miniana aminao aho kaomisera fa tsy namono olona n'iza n'iza izany e! Dia mbola sahy mandainga ihany? Hum! Sao dia tokony ho fatin'ilay bibilava misy boziny iny ihany ary ianao io? Tsy namono olona aho a! Tsy meloka aho e! Iza moa no olona sahy hiteny hoe meloka? Na eo alohan'ny fitsarana aza mbola mandà ihany ny sasany ko. Kaomisera a! Aleo fa ho tantaraiko anao ny tena fandehan-javatra rehetra e! Eh eh, tsy aty amin'ny hopitaly ny fitantarana an'izany Andriamatoa Alain a! Any amin'ny birao. Miomàna ianao fa andeha tsika izao. Efa salama ianao io. Miandry eo ivelany eo ny fiara e! Natao enquête izy après midi. Dia nazavainy antsipiriany le raha nahazo azy. Fa tsy nino anefa an'ireo polisy ireo. Dia zay kaomisera ny zavatra tena nitranga marina, tratry ny vela-pandrika. Humm. Dia mino an'izany ve ianao kaomisera? Fomba fiady daholo anie izany e! Zavatra efa vita planina io. Ny porofo rehetra anie mitontona aminao daholo Monsieur Alain e! Ka zay nge maha vela-pandrika azy kaomisera e! Kaomisera, miangavy milela-paladia anao ary e! Hoe ahoana e? Raha aza no tena olombeloko, izy no namono an'ireo olona ireo sy mitondra ny fiarako nandositra. Hein! Vaky pneu ianao an, dia narianao teo ny fiaranao Andriamatoa Alain a! Hein? Ah, kaomisera, raha izany ary no izy, ahoana no tokony hamelako ny papier rehetra ao? Na le kara-panondroko koa aza. Adala zany e! Ka ny kara-panondronao anie latsaka dia tsy hitanao e! Indrindra tamin'ny fotoana nifampitolomanareo sy Ingahy Rasolo satria mbola niady niaro tena izy aloha vao notifirina ao. Tsy marina izany kaomisera a! Hum. Efa ela izany fa aiza no nataonao ny vola 3 tapitrisa ariary Andriamatoa Alain a? Aiza? Tsy naka an'izany aho kaomisera a! Tsy naka an'izany aho a! Eny ary e! Brigadier a! Ento izy aloha dia idio anaty cellule ao ihany azafady e. Ah, eny commissaire. Tsy meloka aho e! Tsy meloka aho a! Dia nasian-jareo garde roa lahy zany niambigny azy mandritra ny aligny. Fa Alain mifoha marandraigny, izy nahatsapa fa misôkatra cellule misy azy. Dia tafagnontany tegna izy, ino koa raha magnantô? Tsy efa fandriky koa. Fa niboaka môramôra fô izy. De nahazo onogno fa le polisy rolahy miambigny azy re maty aby jiaby. Tonga de kôpy izy fa raza koa nahomby raha tsy manjary tô. Ary toa mivoha midanadana be ny varavaran'ny cellule izany ka. Ah, fa iza no namoha an'io? Andraso e. Aa, tsisy olona ato amin'ny lalantsara ato na iray aza. Ary ato amin'ny efitra ato koa ny. Dry. Tena revo-tory be izy roalahy mpiambina. Dia ahoana? Hum. Sao dia fandrika kosa ary izao e? Fandrika ataon'ny kaomisera ohatra. Andri. Andriamanitra ô! Inona ity mandrikera ny gorodona ity? A? To. To ra. Ie. Tena ra. Fa. Andriamanitra Andriananahary ô! Tena maty nisy namono ireto polisy ireto. Dia iza? A? Dia mbola le razaraza iny ihany ve? Nataony razany hagnaboahagna Alain avy ao amin'ny polisy mba hahafahagna mandentika azy amin'ny lalindaliny koa. Tomobile vaky pneu hitan'ny polisy tamin'ny sisiny igny afa nindesin-jare ao amin'ny bureau fa papier ndraiky nakajin-jare. Gazoaly amin'izay afa nataony raza hely fogna tagnatin'ny tôbily tao. Amizay izy mandeha igny, tsy ampy kilomètre firy vitany de tapi-dalan-kaleha. Misaotra an'Andriamanitra fa tao ny fiara ary tao ihany koa ny lakileny. Tena tsisy fahefatr'adiny na ny lokon'ny kodiarana vaky. Dia hiakatra any Antananarivo izao aho. Misy lieutenant de police fantatro mantsy afaka ny hanampy ahy. Iza indray izany? Ilay laza tsy vanona sa inona koa? Allô? Hum, arahabaina fa tafavoaka soamatsara e! Efa fantatro fa tsy maintsy ho hitan'i se nge ny fiara e! Raza, dia mihevitra ianao fa tsisy farany izao ataonao izao an? Zany kosa ve no mba fisaoranao ahy taorian'ireny zavatra nataoko ireny Monsieur Alain a! Nanahirana ange na ny nidirako tao na ny fomba namonoako an'ireny polisy ireny e! Satria tsy notifirina basy fa tsy maintsy notsindromina antsy. Notsindromina antsy intelo avy izy roalahy vao tena maty. Tena tsy vanona ianao e, lehilahy tsy vanona. Tsy vanona tsika hoe raha hiteny ianao Monsieur Alain a! Eo anatrehan'ny polisy anie dia ianao no namono azy ireo fa tsy za e! Mba hahafahanao mitsoaka mandositra. Efa fantatro ange ny vela-pandrika sy ny teti-dratsy ataonao Razy e! An! Avotanao aho aloha ahazoanao mandetika amin'ny lalindalina kokoa. Fa mbola hisy farany ny zavatra rehetra fa aza maika ho ahy e! Hum, izany eo an fa hono hoa, efa mba nojerenao ve aloha ny solika sao dia lany ohatra e? Mahay ianao Raza fa za koa mailo ah! Aza mihevitra ho bado foana ianao. Fantatro ange fa nesorinao ny solika rehetra tao anaty reservoir e! Fa efa nentiko niaraka amiko aty ny essence iray zerikanina ny polisy tao amin'ny garage tao. Soa raha fa tsy hitanao iny. Zany an! Hum, dia handeha hiakatra any Antananarivo izany izao? Malakilaky ary fa sao dia za indray no tonga alohanao any amin'Ampoina e! Inona tsara an? Efa 50 kilometatra tsy hiditra an'Antananarivo aho aho izao e! Ianao nefa tsy mbola any amin'ny 100 kilometatra? Tsia! Andriamanitra o! Saika nanao accident aho. Nihevitra izy fa tegna kinga. Fa tafara amin'izay polisy naharaka fikanazy. Sady efa. Ary inona daholo ireto zavatra eto ambony latabatra ireto e? Humm. Tena be dia be ny zavatra mahalasa ny saiko Brigadier. Tamin'ny fomba ahoana moa no nahazoan'Andriamatoa Alain fanalahidin'ny cellule misy azy e? Fanalahidy izay eny am-balahan'ny Brigadier Rasamy hozy ianao ka. Ianao ve tsy mahafantatra ny hafetsena e? Tsy maintsy nanao mody marary izy izay dia nanantona ny Brigadier Rasamy dia nohararaotiny tamin'izay no nanakendana azy. Ohatra hoe nakana lakile e! Dia izay izany vao notsindrominy ny antsy tatsy an'efitra tatsy ve hozy ianao? Dia nijery fotsiny izany ny Razamba? Ohatran'ny hoe nijery film ve aminao? Mety ny rahona novonoiny Rasamy raha vao mihetsika ohatra ko! Dia hono aho Brigadier, taiza ary izy no nahita antsy e? Satria nosavaiko anie teny aminy fa tsisy fiadiana mihitsy na iray aza e! Asa! Tsy fantako. Ka izao manko, tsatok'antsy telo avy teo amin'ny tratrany no nahafaty an-dRasamy sy Razamba. Ary raha ny fijery ny ratra dia olona efa tena professionnel efa zatra mamono no namono an-dry zareo ireo. Ka olona efa pro anie ny kaomisera e! Hum! Firy izay ny olona efa novonoin'Andriamatoa Alain kaomisera? Tsy efa efatra amin'ireo? Hum! Aa brigadier, ohatran'ny tsy resy lahatra fa mpamono olona iny e! Marina e! Hum! Tsy misy tandroka ny ratsy kaomisera a! Asa moa ka. Tadidinao Madame Delia? Toy ny endrika anjely nefa nahavita nanatsatokantsy ny vadiny. Ka tsy mitovy kosa anie izany brigadier e! Ny herin'ny hasarotam-piaro tafahoatra ahavitana zavatra tsy ampoizina. Satria mahery ny fitiavana brigadier a! Na ilay kara-panondro aza anie no tena teo dia efa nahagaga ahy e! Naninona ilay kara-panondro? Ka raha latsaka iny an, tsy tokony ho voatsindry be tao ambanin'ny Rasolo. Hitanao iny an? Ary indrindra somary nisisika tamin'ilay soson'akanjo nanaovany toy ny hoe zavatra niniana nasitrika mafy be e! Ny papier koa toy izany. Tsy hamela ny papier ny fiarany hipetraka tsara eo ambonin'ny sezan'ny fiarany toy ireny Monsieur Alain, na adala amin'ny antsoiny aza izy ange e! Ary ireto tady ireto ahoana kaomisera? Tena tsy azonao vinany ve izany brigadier? Tena tsy azonao mihitsy e! Tsy azoko ka. Namatorana olona ireto tady ireto. ny tongony sy ny tanany, ary satria tsy Rasolo no nafatotra dia tsy maintsy Andriamatoa Alain no nisy namatotra. Dia iza no namatotra azy ary e? Ilay tena mpamono olona e! Izay nikendry lalandava ny hanilihana ny heloka any amin' Andriamatoa Alain. Mbola io mpamono io ihany no naka 3 tapitrisa ariary sy nitondra ny fiara nandositra. Azonao ve izany Brigadier a? Ary Dadakalo ka! Iza no namono azy? Mbola izy ihany e! Ka toy ny namonoany an'izy roalahy tato ihany koa e! Dia namohany ny varavaran'ny cellule nisy an'i Andriamatoa Alain, tadidinao ve iny e? Mba hahafahany mandositra brigadier, amin'izay dia tsy misy ahiahy ho azy hoe izy no tena tompon'ny heloka. Azahoako anie brigadier, mba tsy handosirany lavitra sy tsy hahatratsarantsika azy dia nesoriny ny solika tao anaty fiarany ka kely sisa no navela tao. Izay no nahatonga an'Andriamatoa Alain haka ilay tahirintsika tao anie e! Tena mahery ianao kaomisera raha izany no marina a! Fa nefa mahery koa ilay mpamono ka! Mahery ihany izy e! Nataony ny fomba rehetra nanondroana an'Andriamatoa Alain amin'izao raharaha izao, saingy diso tafahoatra loatra ilay fomba ka saika tsy nety. Dia mety aiza izany izao Andriamatoa Alain e? An? Aiza izy amin'izao fotoana iresahantsika izao? Ka tsy maintsy eny an-dalana hiakatra any Antananarivo hamonjy ny vadiny izy brigadier a! Ary ilay mpamono ka! Ary toa mivandravandra mijery ahy fotsiny ianao kaomisera fa fa misy inona e? Haingana ianao brigadier! Tsy maintsy miakatra any Antananarivo sao dia izao koa tsika! Haingana ianao! Hisambotra an'Andriamatoa Alain? Hisambotra an'ilay mpamono olona e! Mino aho fa lasa any an-tranon'Andriamatoa Alain izy izao. Ah! Amin'ny lalagna Alain tonga dia nagnantso vadiny hoe miala ao an-tragno anao fa mifindra tany hafa, tany andianana. Ary Alain koa tsy nahavita nagnazava hoe ino antony. Mbola amin'ny fotoagnany zare mikoragna par téléphone efa tonga tagny Raza, tonga tamin'ny vadiny tagny. Allo? Nampoina, za ihany e. Ialy? Nampoina, efa niala tao ve ianao e? Tsia a. Fa maninona ary e? Efa nandeha tany amin'i Ary aho fa tsy ao izy. Dia tany amin'i Nathalie koa fa be vahiny be tao aminy dia niverina nody aho. Andriamanitro o! Zava-dehibe miankina aman'aina ange no antony itenenako anao hoe mialà ao e! Ka tsy hitako intsony ne izay aleha e! Ka tsy maninona na mandeha lavitra aza ianao fa mandehana any amin'i Richard any Antsirabe aloha e! Zao ve? Ee, dia alaiko any ianao. Fa ianao nefa aiza e? Efa tamy aho e! Zay ry Nampoina. Eny ary e! Andeha ary fa oay! Fa misy inona ry Nampoina an? Misy olona ato an-trano. Olona olona iza? Nampoina olona iza hoa? Za ihany ity Monsieur Alain. Raza. Rehefa manaiky ilay fifanarahantsika ianao an, dia avelako Ramatoa Nampoina. Fa raha tsy izany kosa, henoy! Raza. Raza. Tsia! Zay no anaovako azy mandrapatapitry ny ainy e! Mazava? Miantso aho rehefa avy eo. Ny kidnapping Raza tao vadin'i Alain. Zany hoe nisamboriny an-keriny de nafindrany amin'ny toeragna hafa. Nito- Nitireny Raza hagnatanteraka zavatra maventy Alain zay vao avotso ny vadiny. Polisy roa reo Tonga tamin'ny tragnon'i Alain, Alain fô takatra an-jare ta. Minitry vitsivitsy tafaran'ny nahatongavan'ireo polisy re dia nagnantso an-telefaonina Raza. Hagnontany fanapahan-kevitr'i Alain amin'ilay condition napetrany. Polisy! Aza mihetsika an! Kaomisera Ratovo. Andriamatoa Alain? Lasany any ny vadiko kaomisera. Aa? Lasany ange Nampony e. Oadray. Raha tsy manaiky mitolo-tena amin'ny manam-pahefana ahoana fa namono an'ireo olona 11 isan'ny vonoiny hatramin'izay dia ho tapery ny ain'i Nampony. Tara loatra ny fahatongavako kaomisera. Izany hoe nalainy teto izany ny vadinao? Nalainy teto Nampony e. Teo amin'ny fotoana niantsoako azy indrindra. Kaomisera, tsy meloka ingahy e. Nilaza niantso ahy izy kaomisera. Ay, tsara izany aloha e. Aza matahotra ianao fa tsy maintsy hitantsika ny vadinao Andriamatoa Alain. Miomàna ianao brigadier. Miomàna ianao aloha hi-localiser ny appel an. Azonao? Eny kaomisera. Izay angamba kaomisera. Izay. Raiso fa aza matahotra ianao an. Dia ekeo ny fifanarahana fa izay no fomba ahazoantsika azy e. Azonao? Allô? Hum, ahoana ny fanapahan-kevitrao Monsieur Alain? Ka aiza ara ny vadiko e? Hum, andraso ary e. Ah! Vonjeo! Zany? Vonjeo e! Henonao? Mbola tsy maty izy akory e, mbola tsy maty. Ataonao inona ny vadiko e? Ah, somary nitatahako antsy kely fotsiny teo amin'ny sandriny e. Hum, Dia ahoana? Ahoana? Tsy vanona ianao Raza, tsy vanona ianao. Tsy hanozona ahy anie no asaiko ataonao fa ny valin-teninao no andrasako e, an! Eny ary e. Manaiky aho. Eny, tolo-tena aho izao dia izao. Oay. Eny ary e. Rehefa henoko fa voahidy soamatsara any am-ponja ianao a! Zay vao avotsorako Napoiny. Fa mandra-pahatongan'izay aloha, mba hoentiko mitsangantsangana kely izy aloha e, miaraka amiko. Aa ma, tsy mety zany e! Bye bye Monsieur Alain a! Afa managna fitaovagna ilocalisegna appel reo polisy reo. Izany hoe hita ao amin'ny fitaovagna zare io hoe ao amin'ny toeragna karaha zao, ohatrizany mètre miala eto ny toeragna misy ologno mikoragna io. Hita tao fa tsy de lavitra. Zare koa fa niboaka tragno igny, tonga de hita, tonga de hitan'i Alain zare miditra agnaty tômôbily de loso. Raza sy ny vadiny zany. De nagnaraka avy tavy afara aminjainy Alain sy ny polisy roa amin'ny tômôbily hafa. De koa fa nandeha mandeha zareo, nivily nagnaraka direction hafa io tômôbily alôhaka io. Amin'ny ville io a. Tômôbily afara ndraiky misy Alain sy polisy roa reo. Mpagnenjiky sy ny olon-dratsy baka samy mailo. Nijotso polisy araiky tamin-jare roa reo. Fa le roa lahy ndraiky Alain sy ny polisy araiky lahy nijanona agnaty tôbily de magnaraka avy afara. Nagnaraka lalagna hafa le polisy araiky. Le izy nivily amin'ny direction hafa igny, nivily amin'ny coin. Maromaro tômôbily mijanona eo. Koa fa tonga Alain sy ny polisy araiky, de nijanona. Nizahavan-jare tômôbily le narahan-jare afa tsisy olo. Ary toa tsisy olona intsony ange ao anatiny e! Coucou! Za ve no tadiavinao Monsieur Alain? Ha! Raza! Vao mihetsika na mandingana iray santimetatra fotsiny aza ianao sy io polisy io dia miletra any an-tendan'Napoiny ity antsy maranitra efa mitoaka eto ity e! Hitanao? Ialy! Napoina! Napoina! Tsy nampoiziko hivadika amin'ny fanekenao Joe ianao ry Ialy a! Avelao ny vadiko fa tsisy idiran'izao zavatra izao na kely aza e! An! Ka heverinao fa vendrana aho izany? Satria efa tsy nino ny maha olo-meloka anao ireo polisy dia tsy maintsy nataoko izao. Sady tsy nampoizina hoe hahita lasantsy afahako mandeha. Izay indrindra. Hum. Tsy ho lasa lavitra amin'izao ianao raha aza fa raha za ianao aloha mitolo-tena. Sanatria. Miha moramora nareo fa handeha zahay sy Napoina a. Itsy ambadika itsy ny fiaranay. Raha aza. Miha mora hoa. Soa aletrako eto ity a. Miha mora. Andray. Tena nandeha rà ny tendan'i Napoina. Andao hemotra brigadier. Anaiky amiko miolakolaka sy. Hum. Ary andao madama. Tsy afaky ny. Ah! Ny tanako marina. Kay. Iny fa mipitika le antsy brigadier. Ny tongotro kay. Kay. Io fa tafapetraka raha azy. Fa iza no. Fa iza. Polisy! Aza mihetsika an! An? He! Tsy nampoizinao fa hisafelika moramora avy aty ambadika aty aho a! An? He he! Ko. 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 Kaomisera? Izy indrindra ity e! Assumenao ny tanan'ny brigadier. Araka ianao. Napoina. Ny vadiko marina. Ok izay fa vita e! Vita. Efa voavonjy ianao izao. De zay zany no niafaran'le tantarantsika amin'ny any to. Ka raha ohatra anao nagnaraka hatramin'ny farany de zah matoky fa nahaliagna anao le izy. Ka aza adino ny magnome j'aime sy ny commentaire ary mi-partage. Aza adino koa ny mi.